Aleloia, miarahaba anao any an-tokantrano any indray aho. Misaotra an'i Jesosy tsika nahazo herinandro vaovao indray aho, deraina Jesosy. Alohan'ny hizarako antsika ny eh, fahitana izay nambaran'ny Tompo ahy dia hiara-hivavaka aloha tsika fanomezantsika voninahitra an'ilay Tompon'ny Tompo. I Andriamanitra Rainy amin'ny Avo Indrindra, ilay Andriamanitra tsy miova masina mandrakizay, izay mahay ny zavatra rehetra ary tsy zavatra tsy hainao atao. Apetrako am-pelatananao Jesosy o, izao fitondrana izao ah, hafatra tianao ambara anay izao mba tena nomezanay voninahitra ny anaranao. Misaotra Tompo malala fa hiteny indray ianao aminay, ampiteneno ny vavako. Aoka tsy hiteny ho azy aho fa ny fanahinao masina no hiteny eto Jesosy o. Misaotra Tompo o. Aleloia, amen. Aleloia. Ah, izarako antsika an'ilay nofy a. Tamin'ilay 12 octobre. 12 octobre 2021 vers 4 heures du matin. Efa avy nivavaka za, avy nivavaka eo amin'ny maraina tamin'ny roa eo dia hatramin'ny hatramin'ny efatra maraina. Dia ny vavaka nataoko dia ny vavaka fifonana, vavaka fibebahana. Aleloia. Amin'izay rehetra nataoko rehetra, ny fiainako mety hoe ny fiainako taloha tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Nifonako teo amin'i Jesosy izany rehetra rehetra izany. Ny fomba fataoko taloha rehetra, ny toetrako taloha rehetra. Za tsy miteny eto hoe za no tena marina, za no tena masina. Fa mandra-piavintsika eny amin'i Jesosy eny amin'ny rahon'ny lanitra dia misy dingana foana atao isan'andro. Ary ao anatin'izay ny hifonantsika isan'andro satria tsy misy tanteraka na dia iray akory ary. Na za zany tsy tanteraka. Haleloia. Dia tao anatin'izay nanao vavaka fifonana aho, nanomboka tamin'ny roa ka hatramin'ny efatra maraina. Aleloia. Tao anatin'ny fifonana, tena hoe nitady ny tavan'i Jesosy aho, tena mifotorotoro aho. Haleloia. Io Jesosintsika io dia mihaino antsika io, mihaino antsika mandrakariva izy. Fa isika no Tsika indraindray no tsy tsy miala aminy, tsy mankatò ny teniny. Fa rehefa tsika mandeha mahitsy manao ny sitrapony dia mihaino antsika izy. Haleloia. Dia hozaraiko amintsika ilay fahitana. Dia rehefa avy nivavaka dia natory kely aho dia ilay varavarankely aminahy mivoha satria mafana ny andro. Dia rehefa natory aho dia zavatra tsapako izao ny hoe misokatra ny masoko. Matory aho rehefa ny masoko misokatra. Dia hitako ilay fahitana eny amin'ny lanitra. Dia teny amin'ny lanitra io fahitana io dia nisy kintana marobe, dia ilay kintana madinidinika dia mifandray ilay kintana, mifandray, mifandray, manantona, mifanantona. Haleloia. Nifanantona ilay kintana, nifanantona ilay kintana dia nanome forme grand A. Nanome forme grand A. Haleloia. Dia ny teny azoko amin'ny Fanahy Masina dia hoe, Izy ilay Alfa. Aleloia. Izy ilay Alfa, ilay Andriamanitry ny Alfa sy Omega, ilay fiandohany izao rehetra izao. Aleloia. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Apokalypsy manambara an'izany. Ary amin'ny Apokalypsy toko voalohany, andininy fahavalo, amin'ny anaran'i Jesosy. Izao no Alfa sy Omega, hoy ny Tompo Andriamanitra, ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, dia ny Tsitoha. Amen! Izy ilay Alfa. Izy ilay Omega, Izy ny fiandohana, Izy ihany koa ny fiafarana, Izy namorona izao rehetra izao, Izy namorona ahy sy anao, ary Izy ihany koa no mamarana ny fiainantsika. Izy no mahay mamelona, Izy no mahay mamono. Haleloia! Ilay Andriamanitry ny Alfa, ilay Andriamanitry ny Omega. Haleloia! Hoy ny Tompo Andriamanitra, Ilay ankehitriny, amin'izao andro iainantsika izao, dia misy ilay Andriamanitra. Raha tsy mino Azy ianao, izao no fotoana inoanao Azy fa misy ilay Andriamanitra. Misy ilay Andriamanitra ivavahantsika. Tsy Andriamanitry ny kintana, tsy Andriamanitry ny masoandro, tsy Andriamanitry ny volana, tsy Andriamanitry ny rano sy ny hazo, fa Andriamanitra ilay mahery velona mandrakizay. Amen. Aleloia. Ilay ankehitriny sy taloha. Efa nisy izy hatramin'izay ary efa nisy. Haleloia. Mbola tsy ary izao rehetra izao efa nisy Andriamanitra. Haleloia. Haleloia. Ary ho avy. Amen. Iza ilay andrasantsika amin'izao fotoana izao ho avy io? Ilay Jesosy mpanjaka ny mpanjaka. Ilay Tompo ny Tompo, ilay be voninahitra. Miandry ny fiverenantsika. Izy ilay ho avy, amen, Izy ny tena Andriamanitra dia ny Tsitoha, amen, amen, Izy ilay Tsitoha, amen, mendrika Azy ny dera, mendrika Azy ny laza. Ary tsy tononontsika fotsiny koa izany anarana izany fa anarana mahagaga, anarana mahery. Araka ny didy folo dia milaza hoe aza manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao fa atao Jehovah manan-tsiny tokoa izay manonona foana ny anarany. Ahoana ny fiainanao ianao ilay manononona ny anarany io? Mba olona matahotra azy ve? Manao ny sitrapony ve? Haleloia! Haleloia! Ka raha tsika andeha hidera azy, raha tsika andeha hifona, andeha hivavaka, dia mila fifandraisana, olona matahotra manana firaisana aminy, olona mankatò ny didiny. Amen! Rahavavy ry anadahy malala, zava-dehibe amin'izao andro iainantsika izao, amin'izao andro farany izao, ny vavaka fifonana, ny fibebahana, fialana amin'ny ratsy rehetra, mandeha amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Haleloia! Haleloia! Izao ny andro hibebahantsika. Tsy ny fitoriana hanan-karena be ianao, hana-vola be ianao, hana-vady. Izany efa manaraka ny zanak'Andriamanitra izany fitahiana izany. Haleloia! Fa ny voalohany indrindra dia nomezana ho voninahitra an'ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, ilay Alfa sy Omega. Amen. Voalohany indrindra dia Izy no nomenao voninahitra. Amen. Indraindray mieritreritra antsika hoe efa nisy zavatra natao ny fahotako taloha rehefa nanolo-tena dia efa tsy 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 efa voavela heloka ianao. Mila ifonana ireny zavatra nataonao na nanala zaza ianao tanoa taloha dia mila ibebahanao izany. Raha nangalatra ianao, mila manokana fotoana ianao ho an'i Jesosy, manao fifadian-kanina mety hoe dimy sept jours na trois jours, hifonanao an'iny zavatra vitanao iny. Fa raha mideny fotsiny hoe efa voavela heloka dia efa vita izay, mety mbola tsy misy ary mbola tsy voafafy iny heloka vita bevava vitanao iny. Fa tsy vitan'ny nanolo-tena dia mijanona eo. Fa misy dingana arahanao, misy étape ataonao. Haleloia, haleloia. Fotoana hibebahantsika izao. Rahavavy malala, ranadahy malala ao amin'ny Tompo. Vavaka fibebahana isan'andro isan'andro, fifonana isan'andro isan'andro. Amen. Satria tsy tanteraka izao sy ianao. Rehefa tsika miaiky heloka amin'ny fo torotoro eo anoloan'Andriamanitra, eo anoloan'i Jesosy, dia mihaino antsika Izy avy any an-danitra. Ary maneho fahagagana ho antsika Izy amin'ny fiainantsika. Ny fitahiana dia manaraka antsika. Haleloia! Ary misokatra ho antsika ny lanitra. Haleloia! Fa tsy isika ilay manamarin-tena. Tsy isika indray no, no mibaiko an'Andriamanitra hoe izao no ilaiko, izao no tadiaviko. Tadiavo aloha Jesosy amin'ny fonao rehetra, amin'ny fifonana, amin'izay rehetra vitanao, fa hain'Andriamanitra izay rehetra tokony ianao. Amen. Haleloia. Haleloia. Araka an'izany rahavavy ry anadahy. Araka ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Salamo faha-51 ka hatramin'ny faha-17 dia milaza izy ny tenin'Andriamanitra hoe ny fanatitra ho an'Andriamanitra dia fanahy torotoro. Amen. Ny fo torotoro sy mangorakoraka, Andriamanitra ô tsy mba ataony ho tsinontsinona. Amen. Rehefa tsika manantona an'Andriamanitra amin'ny fo torotoro, amin'ny fo mangorakoraka, tsy mba ataon'Andriamanitra tsinontsinona. Ka niniana fahotana vitanao, haleloia. Manatona an'Andriamanitra amin'ny fo mangorakoraka, amin'ny fo feno fibebahana, haleloia. Fa ho hitanao ny voninahitry ny ilay Alfa. Ho hitanao ilay voninahitry ny Omega. Amen. Andao tsika hivavaka. Hivavaka tsika hanome voninahitra an'ilay Andriamanitra, ilay Tompon'ny Tompo. Ilay Alfa sy Omega sy fiandohana sy fiafarana. Haleloia. Derao Izy ao an-tranonao ao. Mitsangàna ianao manome voninahitra Azy. Derao, atsangano ny tananao. Haleloia. Manaiky eo anatrehany ianao, mitenena eo anatrehany ianao fa vonona ianao hibebaka. Vonona ianao hanatona amin'ny fo torotoro. Vonona ianao hanatona amin'ny fo mangorakoraka hifona sy hibebaka. Haleloia. Satria Izy Andriamanitra mihaino ny olona rehetra, n'iza n'iza ianao. Mangetaheta Azy. Amen. Afaka mahita ny voninahitriny. Amen. Ilay Alpha sy Omega. Haleloia. Ilay ankehitriny sy taloha ary mandrakizay, ilay ho avy, haleloia. Izy ilay ho avy. Derao izy amin'ny fonao rehetra. Omeo voninahitra izy amin'ny fonao rehetra. Haleloia. Haleloia. Il est digne de louange. Haleloia. Mendrika anao deraina Andriamanitra ô. Mendrika anao ilay Alpha sy Omega. Mendrika anao Andriamanitra ô. Ianao ilay namorona izao rehetra izao. Ianao ilay tompon'ny fahefana. Haleloia. Haleloia. Ianao nampisy ny kintana sy ny volana, nampisy ny haizina sy ny mazava. Haleloia. Deraiko ny anaranao fa masina ianao. Deraiko ny anaranao fa mahery ianao. Haleloia. Mendrika anao deraina Jesosy ô. Haleloia. Toute la gloire nous t'adorons Seigneur. Tu es digne de louange. Nous t'adorons toute la gloire. Nous t'adorons Seigneur. Tu es digne de louange. Haleloia, mendrika anao deraina Tompo ô. Mendrika anao ny ankalazaina fa masina sy mahery ianao. Haleloia, mendrika anao izany Andriamanitra ô. Raiso anao ny fiderana, raiso anao ny fiderana. Haleloia. Ilay Jehovah Elohim, ilay Jehovah Adonai. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Ray ô. Haleloia. Toute la gloire. Haleloia. Derao ilay Andriamanitra mpanjakan'ny mpanjaka. Haleloia. Tu es digne de.